Fitomaniana toko fahadimy. Tompo ô, tsarovy izay nanjo anay, hevero sy diniho ny latsa mahazo anay. Ny lovanay dia afindra ho an'ny vahiny, ary ny tranonay dia ho an'olona tsy fantatra. Efa kamboty izahay ka tsy manan-dray, ny reninay dia toy ny mpitondra tena. Na ny loharanonay aza dia andoavanay vola vao azonay isotroana, ary ny kitainay koa dia vidianay vao azo. Noraisin'ireo nanenjika anay tamin'ny hatokay izahay. Reraka izahay nefa tsy manam-pitsaharana. Nanolo-tanana tamin'ny Egyptiana sy ny Asyriana izahay mba ho voky mofo. Nanota ny razanay. Tsy ety intsony izy ireo ary izahay no mivesatra ny helony. Andevo no mifehy anay. Tsy misy manafaka anay amin'ny tanany. Noho ny sabatra mamely any an-tanin'ny efitra dia manao vy very ny ainay izahay vao mahazo hanina. Mahamay toy ny fatana ny hoditray noho ny fivaivain'ny mosary. Nosavihina ny vehivavy tao Ziona sy ny virjiny tao amin'ny tanànan'i Joda. Nahantona tamin'ny tanany ny lehibe ary tsy mba nohajaina ny antitra. Ny zatovo dia nitondra ny fikosoham-bary ary ny ankizy madinika dia nivembena nitondra ny kitay. Ny loholona dia tsy misy eo am-bavahady ary ny zatovo dia tsy mitendry zava-maneno intsony. Ny hafalian'ny fonay dia nitsahatra ary ny dihinay dia niova ho fitomaniana. Efa afaka ny satroboninahitra tamin'ny lohanay, nidiran-doza izahay fa efa nanota. Noho izany dia reraka ny fonay, eny, noho izany dia maizina ny masonay, noho ny amin'ny tendrombohitra Ziona izay efa lao sady ikarenjen'ny amboalo. Tompo ô, Ianao no mipetraka mandrakizay, eny, ny seza fiandriananao no maharitra hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Ahoana no dia hanadinoanao anay mandrakariva sy hahafoizanao anay andro lava? Tompo ô, ampivereno aminao izahay mba hiverenanay. Avoazy toy ny fahiny ny andronay. Moa dia nanary anay tokoa va ianao sady tezitra mafy aminay?